Ary izay no nolazain'ny Tompo teto tamin'ny mpianany hoe, Fiadanako no omeko anareo. Izany àry ka ankalazaintsika ny tenin'ny Tompo. Dera anao Kristy. Ary izay mihitsy no voalazan'ny Baiboly tany amin'ny Testamenta Taloha, fa nisy fahagagana avy any Jordana, ary izany fahagagana izany, mandraka androany izany, rahalahy sy ranabavy, dia mbola miseho. Misy olona hanatitra vary fotsy iray gony ao aminao, misy olona hanatitra lakilehana tômôbila, lakilehana Hummer, lakilehana V8 any aminao, misy olona hanatitra gony saribao any aminao, rahalahy. Vidina vanimby tonga na kapoakam-bary miakatra fa ny fahagagan'ny Tompo tsy voasakan'ny zava-misy, rahalahy sy anabavy. Io fahagagana io efa mandondona. Teneno eo akaikinao hoe mandondona ny fahagagana. Teneno, mandondona ny fahagagana. Mandondona ny fahagagana. Hitanao amin'izany fa hiasa ny Tompo, voninahitra hiseho, ary io tsy maintsy hipoaka. Tsy maintsy hipoaka, mipoaka, mipoaka, mipoaka. Teneno eo akaikinao hoe tsy fantatrao ny Samaritanako. Tsy fantatrao hoe iza ny ao ambadik'ity. Ity lehilahy mijoro aminareo ity mety kely fa le ao anapatiko ao, izy lehibe lavitra noho izaho. Izy, izy le fahagagana. Ary ianao io, ianao mijery anah io, hitako hoe misy olona anaty lakilena villa aminao ao. Ho raisinao zany sa tsy ho raisinao? Raisiko. Voilà, voilà. Ary ianao io, fa mialohan'izay, misy fanana demoniaka ao anatinao. Avia ianao. Io fanana Belzeboba ao anatinao io tsy maintsy didiana fa raha tsy voadidy teny izao io dia hitarika fampotehana. Miala ny fanana demoniaka! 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 Miala! Hitanao fa mifahagagana, fahagagana, fahagagana, fahagagana. Rotsaka ny fahagagana. Allah sika mama ho den triste mini ho hola ho teskereska blimbo ho lirizirba ho salabia ho salabia ho yalarabria ho yalabria ho sarabria ho yalarabria ho siribrikuria ho siribrikuria ho yalabria.